Tsy misy ny hetsika fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny fizahan-tany eto Madagasikara amin'ny ity alarobia fa 7/20 ny volana septambra ity, fa nahemotra amin'ny volana oktobra ho avy io ny fankalazana nasionaly izay atao any Antsiranana araka ny lamina avy amin'ny ministera ny fizahan-tany. Faly miaraba ireo mpisehatra mpandraharaha rehetra eo amin'ny fizahan-tany eto Mahatsiana tao Fatsoboeny, ary mbola manantena ny fiaraha-miasa eo amin'ny fampiroboroboana sy ny fampivelarana ny fizahan-tany eto amintsika. Ny lohahevitra amin'ity moa dia ny fizahan-tany maharitra dia fitaovana eo amin'ny fampivoarana ny fizahan-tany. Ny fankalazana nasionaly sy fankalazana regionaly aty amin'ny faritra ny ranomasimbe indiana moa zany dia atao any Diego amin'ny 7/20, 8/20, 9/20 oktobra ho avy izao. Izany hoe any Diego daholo zany no fankalazana amin'ity taona ity a amin'ny daty, fa ny fankalazana fanomboana fankalazana no manomboka androany. Miavaka ny fankalazana amin'ity taona ity satria mifanindry an-dalana amin'izany ny foara internasional izay atao ao Antsiranana. Ireo firenena aty amin'ny ranomasimbe indiana dia ho avy eo ny mpisehatry ny fizahan-tany mpisehatra meva sy fampafantarana fiaraha-miasa amin'ireo ministera sy ny mpandraharaha fizahan-tany aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana. Ka zava-dehibe io zany io zone mandohalina ny tourisme io hoantsika eto Majanga, hoantsika opérateur touristique rehetrarehetra zay no afaka mamonjy an'io foara io a, mampafantatra ny zava-misy maro eto Mahajanga. Amin'io koa moa zany fotoana misy ny atrika asa zay fanaovana amin'ny resaka fizahan-tany amin'ny fotoana io a, ifampiresahana momba ny circuit nord-nord-ouest satria io moa zany efa ela no namolavolana n'io circuit nord-nord-ouest io, zay dikany izy io dia hoe fampifandraisana an'ireo faritra anankitelo aty amin'ny avaritra Madagasikara, dia Mahajanga, Nosibe a, Diego. Manana hetsika ho tanterahina ihany koa ny foibe-patry ny fizahan-tany eto Mahajanga anamariana ny andro maneran-tany ho an'ny fizahan-tany io, fa saingy any amin'ny volana novambra vao ankalazaina. Io zany araka ny naharany fampiresana tamin'ny ministera fizahan-tany any Antananarivo dia aorianan'ny fankalazana nasionaly dia atao ny regionaly rehetra zany. Nantsika eto Mahajanga dia ataontsika amin'ny mois de novambra io, izay atao any Corte Njubena avintsika anazy, izay raha miasa amin'ny ofisy de tourisme amin'ny région Boeny sy ny GIZ. Ary efa maro programme zao maninay, ary isy comité andidina anazy arahana miasa rehetra izy io zany fankazana atotsika any amin'ny grote. Hita fa eto amin'ny Mahajanga moa zany de toerana anankiray zay andalovan'ireo vorona, nefa betsaka be ihany koa ireo mpizahatany tonga aty mijery an'ireo vorona reo nefa tsy fantatrantsika akoriny, satria misy toerana anankiray atsy efa nasehona miaraka ministra moa zany, ary ho avy eto izy amin'io le 3 novembre io ka hatramin'ny 8 novembre eo, de misy ny safari des oiseaux zay ataontsika miaraka amin'ny asity Madagasikara sy ny ministera moa zany any ampitsopitsoka izy io. Isaky ny daty ny 7/20 ny fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny fizahan-tany, ny tanjona ho an'ny ministera dia ny ampiroboroboana n'izany sehatry ny fizahan-tany izany eto Madagasikara.